Area tany Etiopia nandaniana ray faingo 3 miliara ariary. Roland Ratsiraka miendrika famonoan'olona ankolaka ny tsy fanafarana vaksiny. Fanatonan'ireo toeram-pitsaboana sy fitiliana ny Covid-19 famezivezena ny iainan'ireo marary. Tonga soindray ianao anatin'ny pejy ny fampalalambavao ny MBS amin'izao alina izao alakamisy 5 ny volana Martsa ny taona 2022 manolotra ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy manasanao ampitiavana sy ampanajana naraka ny fotoanan'ny vaovao hatramin'ny farany. Anamboatsika ny vaovao ary izao alina izao dia avy hatrany ny tatitry ny Covid-19 ny tatitra farany ho an'ny Covid-19 teto Madagasikara. Enina ireo namony ainy noho ny Covid-19 ny 4 Martsa teo ary 9 kosa ireo tranga vaovao. Raha ny antotanisa azo avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny CCO dia teto Analamanga ny 3 tamin'ireo nindao sy ny fahafatesana ireo. Samy nisy olira avy tany Alaotra Mangoro, Boendy ary Sava. Amin'izao misy 7,9 ireo marary manaraka fitsaboana manerana ireo faritra ahitana Covid-19 ka ny 5 amin'ireo dia forme grave avokoa. Toy izao ny fitsinjaran'ireo tranga vaovao teto Madagasikara. 9 eto Madagasikara, eto Analamanga, 4 Atsinanana, 17 Diana, 4 ao Alaotra Mangoro, 5 ao Matsiatrambony, 20 ao Boendy, 12 any Sava, 2 ao Vatovavo Fitovinany, 4 Menabe, 12 Analanjirofo. Raha atambatra nisy tan'ireo tranga efa nisy nanomboka ny 20 Martsa 2020 hatramin'ny 4 Martsa 2020 dia 73 alina ka ny 27 alina tamin'ireo dia nahazo fahasitranana. Fitiliana 47 kosa no vita raha ny tatitra ny voakandroany. Fa eo amin'izay vaovao mahakasika ny Covid-19 izay hatrany dia betsaka ny olona sedrainy mitondra marary eny amin'ny village Voara, eny Andotapenakeny sy eny amin'ny HGR ary Befelantanana. Raha ny mifanohitra amin'izay no voizina amin'ny aino manjery hafa entina ilazana fa mizotra am-pilaminana ny fandraisana antanana azy ireny. Tovolahy iray ary no mijoro vavolombelona ato anatiny ity fanadihadiany Nambintsovelo sitraka sy tahiriny ainy ity. Velotarainy ireo olona marary mampiseho ny soritra nentina nefa tonga manao fitiliana amin'ireo toerana efa natokana ho amin'izany eto an-drenivohitra. Tsy lahara-pahamehana ho an'ireo mpitsabo sy tompon'andraikitra sasatsasany ny manjo ireo marary. Raha ny fomba fandraisan'izy ireo sy ny famezivezena no jerena araka ny fahitan'ireo olona niaran'izay tranga izay. Raha ny efa fantatra moa dia mora mifindra ny coronavirus ka ina mafy ny paritahany aingana amin'ny olona maro raha toa ka tsy voatsabo aingana. Raha ireo tranga voalaza ireo anefa nijerena vao maika mihasarotra ny raharaha tsy misy ny fitsinjovana manokana hoe marary ilay olona ary mila fitsaboana sy fanohanana matoa manantona eny amin'ireo toerana natokana ho amin'izany. Hoy ny nambaran'ity tovolahy iray izay isan'ny niaran'ireo fihetsika ireo rehefa nitondra ny olona iray tao anatin'ny fianakaviany teny amin'ny toeram-pitsaboana. Nisy olona narary zany tao tokantrano dia rehefa narary dia nakany amin'ny hosity nanao testa zany ka aloha nanao testa tato Andotapenaka. Rehefa vita le test dia hoe dans 72 heures no mivaly le test. Nandrasana zany le 72 heures tsy nivaly le test. Nandrasana ny tsy haiko plus ny 72 heures tsy nivaly le test. Dia natsoina izy zany hoe ahoana fandehan'le résultat an'le test satria tsy afaka miasa raha tsy mahazo an'le taratasy hoe négatif al'izy izy. Dia rehefa natao ny fanadihadiana dia miteny zareo hoe makany amin'ny hôpitaly eny Befelantanana ianao maka an'io. Tonga tany Befelantanana dia mbola arirana zareo hoe nirasy aloha jerena le izy tadiavina hoe tsy hitany amin'ny ordinateur fa ndana indray makary tsy hitany anaranao. Zany hoe raha ohatra zany le olona ka narary raha tena narary marina efa feno narary daholo ny olona teo an-tanànanay fa voaparitaka daholo tsy misy mesure raisandry zareo mihitsy. Avy eo moa zany niverina narary indray le olona tao an-trano. Dia rehefa miverina narary dia natao amin'ny hosity dia hoe alefa any amin'ny Befelantanana satria sefitra le olona. Dia rehefa sefitra zany olona dia nalefa tany Befelantanana. Dia ny zavatra tenenin'le tao Befelantanana za mihitsy moa zany no miresaka tamin'ny olona tao tena miresaka zany zareo hoe zay tsy le fanjakana mampisesika an'le olona aty nefa tsy tokony tsy zay ny tena asana ety. Azonao zareo zany ohatra hoe izy raha indray fanometsiny rehefa vita le izy dia hoe ndana hozy izy makaty miverina Andotapenaka indray fa tsisy fandriana ho an'io tsony aty. Tonga atao indray moa zay dia hoe efa feno koa ao. Mandrakity androany mbola tsy azo le résultat an'le test.
tsy tamboisaina ireo olona misedra olana toy izay saingy matahotra ny anio hevitra rehefa nanontaniany mpanao gazetinay. Any Mahajangany kosa indray no hanohizantsika ny vaovao ary amin'izao fotoana izao araka ny fepetra noraisy ny fanjakana sy ny lehibe ny distrika Aoboeny moa dia mitoka monina tanteraka amin'izao fotoana izao ny faritry Mahajanga noho ny fisianaky ny valanaretina COVID-19 any an-toerana. Etsy ankilan'izay anefa dia mitaraina ireo mpitatitra any an-toerana satria dia voaterina ato vonjy maika indray ny asa fiveloman'izy ireo toy izao indrindra ary izay efa nadiadiany izahay samy mamonjy MBS Mahajanga. Misabirotaka tanteraka ny fiainam-ponina tany amin'ny faritra Boyne indrindra moa fa eto Mahajanga voalohany amin'izao fotoana izao raha tsy ivona dia tamin'ny atalatalasa teo no nanomboka nihiboka ny faritra Boyne ary tsy fanana raha tsy amin'ny enina ny volana aprily ho avy izao araka ny nambarany ireo chercheurs Boyne mantsy dia mikatina tanteraka ny mampitohy ny Mahajanga nametrana barazy sécuritaire ny eo an-dranomasina raha toa ka barazy sanitaire kosa ny eo Ambondromamy tsy mianatra ny mpianatra andritra 10 andro ary tarika izany ihany koa ny ireo toeram-pisakafoanana maro samihafa sy ny fanaovana koro ihany koa mirava amin'ny fototorakandro ny mpiasa rehetra na miankina na tsy miankina amin'ny fatsakana tsy misy afaka mivezivezy aoreny amin'ny 10 alina eto Mahajanga na olona na fiara na moto na bajaji ihany koa tsy afaka mamoro olona mihoatra ny 200 ankoatran'io fiangonana dia afaka misokatra ihany fa tsy mihoatra ny 200 ihany koa ny mpiangona ao anatiny fifanarahana ara-panjahantena dia tsy azo atrenina mihitsy na olona iray aza ny restaurant ny bar dia mikatona manomboka amin'ny 7 alina mikatona avokoa ihany koa ny toerana mpilanonana rehetra mikatona ny plage ny piscine sy maro samihafa tsy maintsy manao désinfection ny fiara rehetra isaka ny 27 ora nofirana oro ny olona eto bajaji iray akoatra ny mpamily nofirana hotelo na efatra kosa ny mpandeha sambo na ny vedety eo le viny taxi be dia tsy mampiasa seza zava-volamena na strapotin sy tsy manao taingimbe intsony ny fiara régional telo isaka ny seza ireo fiara minibus raha ohatra ka efatra kosa ho an'ny fiara sprinter ny fitondrana razana dia tsy maintsy maka-dalana manokana raha ohatra ka voan'ny COVID-19 kosa dia tsy maintsy milivona eto Mahajanga ny bazary rehetra dia misokatra ihany koa tsy misy ny fahazon-dalana manokana mihiboka ary mihidy mandritra ny 10 andro ny sistany ny Mahajanga malohany rehetra zay nefa dia tampoka dia tampoka no nanapahany faritra Boyne ny makasika ny fitaterana eto Mahajanga raha eto amin'ny ity gare routière manokana ity nefa no jerena dia hitantsika amin'izao sary izao fa tena mikatona sy mihidy mihitsy ny varavarany malahelo any zay vahoaka amin'ilay fanapa-kevitra tampoka raisy ny fanjakana satria tsy nisy fiomanana ary ny rahantsika nita tamin'ny herintaona tampoka ohatrany zavatra niseho le ferina jany le tamin'ny herintaona mbola tsy sitrana mbola vo anatin'ny miezaka manarina le fiainana andavanandro zay mpamily zany dia zao sady dia trazoary le zavatra mihitsy zany mampalahelo miatreo andrano fasika ny farany nefa zay zao maheno misy olona ihany tonga tany Ambondromamy dia ny Ambondromamy misy mameno makany Diego Tananarivo vonina anaraka ny fepetra izy ireo araka ny nambarany reto famereto ihany nefa kosa manainga ny fanjakana trany mba amo iny lalam-pirenena faefatra iny raha tsy zany dia eroso amin'ny fitokonana izy ireo fa ho anay mpamily zany zay vonina zany mifanometanana amin'le fanatanterana an'le fepetra fa tokony avela hiasa foana zay fa mafisina le fepetra dia detsika amin'le aretina zany satria mitondra fahoriana tanteraka ho an'ny fandrarana amin'ny fitaterana zany le izy dia mangataka zany zay mba miova hevitra kely anareo mpitona fa tsy mety aminay mpamily mihitsy zay zavatra ataonareo zao fampilazana ihany moa nafa ny toy ny hita eo ihany zay ny tena marina fa ijanona ny Mahajanga hatrany isika ato anatin'ity toy ny vaovao manaraka ity eo amin'ny pejiny sosialy ihany dia miaina tanteraka anatin'ny fahantrana ny ankamaroan'ny malagasy ankehitriny betsaka no diso fanantenana tamin'ny fampanantenana izay nataon'ny filohan'ny repoblika nandritra ny fampelezan-keviny ho an'ny androany ary dia nanao fanadiadiana mikasika ireny olona mivelona amin'ny vato ireny ny mpanao gazety ny MBS ny Mahajanga samy mamonjy hatrany lafo ny fiainana zara fa mihinana ny olona ny anina androany tadiavina androany diky izany fa mahantra tanteraka ny malagasy asa vato no atao teto ary dia gravion sy ny blocage no alaina amin'izao andro mamay be izao eto amin'ny Belbaka district ny Mahajanga faharoa izay vola azo kely eto no hivitanana sakafo sy andoafana hofatrano sahirana ny olona ary dia indraindray ara tsy mihinana mihitsy satria tsisy ny camion makana izany vato izany asa vato zany dia za mahazo kely eo dia fa iny koa mividanay vary zay asa vatonay ty mahazo vola kely mandefa androany mahita agna fitapabolangova zay koa mandefa anisany nanona ity fitondrana ity izy ireo tamin'ny taona 2024 hatramin'izao nefa dia tsisy mpijiry mihitsy azy maro ireo karazana tosika nandalo zay
nefa dia tsy nahazo na narary azy. Nanao fikambanagny nitohagna ny Andry Rajoela tamin'izy mbola tetezamidy. Nefa ny tena mampalahelo anay zahay tamile confinement voaloha tsy nahazo fagnampiagna na vary kapoaky raiky na parata 500. Mbola asa vato zao ty foana iveloma ay nanomboky zay tratrany zao confinement faharoa zao. Efa tsy andohalaka intsony araka izany ny ranombary fa efa ambany oriny ka masipitra tanteraka mihitsy ankehitriny. Ka raha zao zavatra zao no mitoy mantsy dia lasa 400 avokoa ny 700 ny malagasy. Iverneto Antananarivo kosa indray ary isika ato amin'ity pejy ny vaovao nitranga mpiaramonina ity dia fianakaviana iray mpivarotra fiara no nitafiana andian'olona enina tetsy Matony Soavy Masoandro afakomaly lasan'ireo jola tamin'izany moa ny fiara BMW ika farany Asinandria Malala sy Tokra Marula. Endanana fanamina mpitandro filaminana ny anankiroa ary milaza azo vady tany ny roa no naka ankery ny fiara BMW ika farany tao amina trano fonena olotsotra mpivarotra fiara iray. Tsy nanaiky nidiran'izy ireo tao an-trano ny mpiambina an-tanàna saingy nanao amboletra izy ireo idirana tao amin'ilay tokantrano ka tafiditra ihany. Fa tafiditra tato izy zay vao tonga za dia efa mibanako amin'ny tômôbila tao zareo dia menaseny zalahy hoe lahy ta higaja fa iza koa lahy sy ny karazany dia nahiditra hiverifie an'ilay tômôbila raha tsy mety fa fampisotomany zalahy. Dia ny antony nanasorako an'ilay tômôbila efa noteneko zalahy hoe raha ho asoroko ity zany dia nareo ny tompona andraikitra amin'io dia izay koa tsy hikidika ny vavady io fa nareo mamany iny efa ao anatin'ilay tômôbila izay marihana fa misy vola sy seky sy dossier maromaro ny patron anay nipirina ao anatin'ilay izy sy ny papier tômôbila koa mbola ao anatin'ilay boîte à gants. Le tômôbila tery ery amin'ny farany sisiny indrindra amin'ny parking ty dia efa teto aloha teto ry zalahy ny tonga dia efa mibanako amin'ny tômôbila hafa vao avilany avao izy fa miforseny tavavoaka ry zareo miaraka amin'ny fiara sy le zavatra mipirina ao anatin'ilay fiara. Efa nametraka fitoriana momba ity raharaha ity ny tompon'ny fiara very raha ny vaovao azo. Marina fa ity fiara very ity dia efa nisy olana tamina zanak'aloha olona teo aloha ka andrasana ny toy ny fianadiadiana ataony mpitandro ny filaminana. Nanano sarotra ho an'ny komina talata maty teo amin'ny fampandrosoana ny taona 2024 ny sedra olana arabola ny komina miampy ny krizin'ny Covid-19 ihany koa nisy araka izany na izany aza nefa dia nisy ihany ny asa vita ho an'ny taona 2024 ho an'ny komina talata maty hatrany fanadiadiana eo amin'ny sary sy rindran-tsary ny Andry Rakoto Malala. Ao anatin'ny fanaovana tombanezaka izao ny ankamaroan'ny komina eto Madagasikara. Ho an'ny komina talata maty manokana dia feptom-piasana voalohany no niraisin'ny ben'ny tanàna ao an-toerana ny taona 2024. Taona voalohany fitantanana voalohany ihany koa. Ny sedra olana agoavana ny fandraisany ny fitantanana. Komina tsy nisy volana no vantaniny ary mbola nibabitrosa azy. Nanampitrotraka ihany koa ny fidiran'ny Covid-19. Ia, nandritra ny nandraisana ny fitantanana teto amin'ny komina talata maty moa zany 2020 dia ataontsika hoe nanano sarotra ihany satria ny tena moa atao hoe premier mandat voalany tamin'ny fifidianana iny. Ny olana tena nisedraina dia voalohany indrindra aloha resaka arabola satria tao anatin'ny ataontsika tao anatin'ny transition tena vao miditra tsy dia nanambona ny komina tamin'izay ary mbola nibabitrosa maromaro fa nefa kosa niezaka tsika anisan'ny olana ihany koa ny tsy fandoavana ny olona etra tamin'izany satria sahirana daholo ny mponina raha mahita tamin'ireny fa ny aretina misy vao tsy miasa misy ny orinasa nikatona nisy ny ana dia tsy nanambola ny olona dia kely ny etra miditra dia mbola resaka arabola ihany aloha zany tena hitako olana tamin'iny. Na eo aza nefa izany nisy hatrany asa vita ny songadina toy ity EPP eto Amboripotsy ity. Raha efatra teo aloha dia nampiana efitra roa vaovao. Fiara-miasan'ny komina sy ny mpiara-mombonantoka. Asa nataony taona 2024 ihany koa ny fananganana ity CSP vaovao ity izay kasaina otokanana amin'ity taona 2024 ity.
dia toa hoe nanano sarotra ihany fa na izany ary tsy sakana satria niezaka niara-niasa tamin'ireo olona maro izay efa toko nanana expérience ihany teto amin'ity asa ity dia nandeha nizotra moramora nizotra ny lamina ihany fa vao may koa monintsy an'ity valanaretina covid-19 ity dia vao may tena sahirana satria ray volana roa volana taorian'ny nitondrana dia efa voaka ny confinement dia efa tsisy zavatra nandeha teto amin'ny commune. Tao anatin'izany nanana vina 10 ny tenako tamin'ny taona lasa iny. Raha tsy tena hoe resaka fampianarana, resaka fahasalamana, resaka fandriampahalemana, resaka fanampiana an'ireo tantsaha maromaro. Raha hoe fanateterahana an'izay viny izay dia raisiko ataoko hoe teo amin'ny 1 isan-jato teo mivita. Ny fanampiana sy famatsim-bola avy amin'ny fanjakana Foibera teo zara raha misy antenainy satria tsy misy afa-tsy aotra faingo ray isan-jato amin'ny teti-bola ny commune fotsiny. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena ary dia samy nanana ny fomba fijeriny avokoa ireo mpakafy baolina kitra sendra ny mpanao gazetinay ho any androany. Manoloana indrindra ny lalao tany Bahirdara izay niona ny Barian'i Madagasikara tamin'ny ekipa ny Etiopia omaly. Ao ireo nilaza ny lesoka tamin'iny omaly iny, tao koa ireo nitondra sosikevitra sy vahaolana. Ao ihany koa moa ireo maneho hatrany ny fanoana ny ekipa pirenena. Toy izao indrindra ny fanadihadiana amin'ny Sobelo Sitraka sy Mathieu Prince. Tsy ampy fanomanana, tsy ampy fahazarana amin'ny lalao, tsy ampy traikefa, izay no namitianan'ireo mpakafy baolina kitra ny lalao omaly, izay nifanandrina ny ekipa pirenena malagasy ny ekipa ny Etiopia, lavy tamin'ny isa 4 ny oatra ny malagasy. Rafitinina fisotro ny lalao, dia teo amin'ny minitra 7 dia efa nafady baolina ry zareo Etiopiana tamin'ny alalan'ny Gebre Mikael, maty ny Kebede indray ny baolina tamin'ny alalan'ny Koufran teo amin'ny minitra 4:30 ary Nesro no namarana ny famonoana baolina tamin'ny ampapitaona voalohany 4 minitra tsy alana sasatra. Za aloha mahita hoe normal ihany tsika raha resy satria tsika tsy ampy kotrana. Ny olona nefa efa 4 volana meloa dia efa mikotrana. Fahitako an'ilay baolina maly aloha zany dia ohatran'ny eo ihany ny gasy aloha raha paraporan'ny Etiopia. Ny antony nitenenako an'izay itsika zany any anatin'ny jeu individuel aloha ny gasy tsy manana. Jerevy tsara ny olona ireny mipetrapetraka tsara mihitsy. Raha contrôle-na baolina ary tsika ohatran'ny mamenatra ihany hoe na ety amin'ny baolina pokotany ary ve tsy ahitana an'ireny fasy dia izay tsaratsara kokoa noho ireny. Ialako tsiny raha ohatra hoe masitsika kely amin'ilay miteny an'ireny. Ny baolina nge collectif fa tsy hoe individuel. Za zao raha nieritreretiko vokatsy lalao toko mba hoe raisaraina rais 0 farafaratsiny. Nalahelo be mihitsy amin'ilay baolina natao Bary amaly iny. Korenjesy 4-0 reny. Hoe ina lesika tsy ampy fifanana ve zareo le hoe roa antsianina voaniona ve. Mbola andray any Niger indray isika ny 17 ny volana Martsa ho avy izao ka afaka manarina tsara raha toka ialany ireny hita fa efa lesoka rehetra ireny raha ny faneho-kevitra ireo mpakafy baolina kitra malagasy hatrany. Na dia izany aza manohana ny ekipa pirenena malagasy ny rehetra na teo aza ny faharesena. Misy bandy efa hita hoe tsy tokony lalao ihany eo amintsika. Ohatra fotsiny izao hoe hevitra ohatra hoe efa misy efa reraka. Ery Karolis zao somary tia tena kely. Efa nevima koa efa hita hoe reraka. Fa niady izy nefa tena niady fa nevima fa reraka izy. Tena mpanohana mihitsy. Torohevitra ny anahy mba ajanony indray ireny aloha rangaha fa aloha le tsy ampy ali ampovoany mihitsy sika tataka be ny score tao. Renina amin'iny zany tena fahitako an'iny aloha tokony le zatra miara amin'ny lalao ihany. Niezaka tsara aloha zareo amin'ny talaty indray mazahoantsika amin'ny fandresena. Mba tsaraka mateny ny gasy maly. Alefa Baria. Raha ny filaharana ao anatin'ny vondrona ka no asian-dresaka dia i Etiopia no mitana ny laharana voalohany amin'ny alalan'ny isa 7. I Côte d'Ivoire no eo amin'ny laharana faharoa ary manana isa 7. Toy izay ihany koa ny isa azon'i Madagasikara eo amin'ny laharana faha-3 ary Niger no eo amin'ny laharana faha-4 amin'ny alalan'ny isa 3. Mbola miandrandra fandresena trano ny malagasy rehetra amin'ny lalao atao any Barikadimy izay fanandrinany ny Bare amin'ny Niger io. Eo amin'ny pejy maresaka iraisam-pirenena dia tao anatin'ny fehezanteny eo amin'ny 9 segondra teo no nanekeny filoha Fransay Emmanuel Macron tamin'ny fomba
ofisialy ny andraikitry ny Frantsa teo amin'ny korontana nisy tany Libia sy ny ampahany amin'ny aty Afrika nandritra ny folo taona. Toy izao indrindra ny andindin'izay tateriny Zavandre Mahefa sy Tahiry Aina. Manana trosa amin'ny Libia isika korontana tao anatin'ny folo taona. Ireo ny tenin'ny Emmanuel Macron raha niresaka tamin'ireo mpitarika vaovao libianina tao amin'ny lapan'ny Élysée ny tenany. Izany hoe ny fitsabahan'ny Frantsay ny taona 2024 tamin'ny raharaha Muammar Kadhafi izay naporisian'ny filoha Frantsay Nicolas Sarkozy ka nisy fiantraikany ihany koa tany Sahel. Maro tamin'ireo mpitantana tao Sahel no nitaraina matetika momba ny vokadratsy ateraky ny fitsabahan'ny tandrefana tamin'ny raharaha Muammar Kadhafi. Akoatra ny tsy fisian'ny toana arabola tao Tripoli dia isan'anaparitaka ireo miaramila mitampiadina tany an-toerana ihany koa ny fanonganana ny Kadhafi ka nahatonga ireo mpikara-manady marobe niparitaka tany amin'ny firenena hafa hoy Idriss Déby, filoham-pirenena Tchadiana. Raha tsy ahivana dia efa nisy ireo filoham-pirenena no niaiky fa adisona ny fitsabahana amin'ny raharaha Libia toa ny filoha Amerikanina teo aloha Barack Obama. Nambara mihitsy tamin'izany fa ny fidiran'ny Nicolas Sarkozy an-tsehatra tany Libia no fahadisona lehibe indrindra nataony. Ho an'ny mpamakafaka politika Antoine Glazer dia tsapany Emmanuel Macron fa ikena ny eloko ny Frantsay talohan'ny tantanan'ny firenena mba ahafahany miverina amin'ny fiain'ny Libia. Marina fa akoatran'ny reny solika ao Libia dia toerana stratejika ihany koa ity firenena ity noho izy mifeny faritra amin'ny masina ao Mediterranée sy ny fivezivezen'ny mpifindra-monina. Nanoneviny ihany koa ireo firenena ao Sahel ka isan'izany i Mali. Nanambara ny filoha fikambanana Association Malienne fa fanekena kolaka ny anjara asan'ny Frantsa sy ny tandrefana amin'ny savorovoro efa nipetraka tao Sahel. Ny firenena rehetra ao Sahel dia efa mikorotana avokoa. Raha lasa milamina indray Libia dia ilamina Sahel iray manontolo ho hatrany ny fanazavana. Fa nampiantso mpanao gazety teny Ankorondrano ho an'ny Androany Roland Ratsiraka izay mpanao politika no sady solomavambahoaka Madagasikara voafidy tany Toamasina noho ny resaka Covid-19 sy ny vaksiny no tateriny ato anatin'izany fampetsoana mpanao gazety izany. Asinandria Malala sy Tokra Marla. Raika amby telopolo be izao irana Muniainy nanomboka ny 20 Martsa 2024 ka atraminy Androany. Ny fanjakana malagasy dia mbola miziriziry amin'ny fampiasana ilay CVO+ izay nokian'ny solomavambahoaka Roland Ratsiraka izany vaolana narosony filohan'ny republika izany. Filoham-pirenena tsy manana stratégie hafa raha tsy miresaka momba ny CVO. CVO+, j'ai lu loz izy zay fatatsika menakavy fa tsy misy essai clinique natao tam'le izy. Ary isaky ny 12 andro tam'le fahamena ara-pahasalamana dia io foana ny resahana satria tsy resy lahatra ny vahoaka malagasy, tsy resy lahatra ihany koa mpiara-miasa aminy satria raha resy lahatra mpiara-miasa aminy tsy misy olona voan'ny Covid-19 ao amin'ny présidence, tsy misy olona voan'ny Covid-19 amin'ny gouvernement, tsy misy olona voan'ny Covid-19 na amin'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-dolona. Ka zany dia mampalahelo satria atao sorona ny vahoaka malagasy ary atao ambany zavatra amin'ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy. Io CVO io dia fatatsika fatapoko fatam-pirenena fa vidin'ny fanjakana amin'ny manodidina ny filoham-pirenena. Manana endrika fanodikodonam-bolam-panjakana zany. Manana endrika fanaovana ampimamba ny resaka vola amin'ny Covid-19. Manana endrika ihany koa fangoron-karena andamosy ny fahasalamam-bahoaka. Raha momba Tomasina manokana dia efa tsy maintsy miakatra aty Antananarivo ireo olona marary mila manao scanner. Tsy maraka intsony ihany koa ny oxygène any Tomasina everiny Roland Ratsiraka fa ho toy ny mamon'olona ankolaka raha toka tsy manafatra vaksiny ny mpitondra fanjakana. Ny hôpitaly manara-penitra tsy misy scanner efa misy heritaona. Mikarakara évacuation lava makaty Antananarivo manampy ny olona marary zay anao scanner ny diny aty tsy hoe hitsapo tena satria aty fa feno koa ny hôpitaly fa anao scanner dia ny oxygène iadivana. Ataovan'olona anankiray efa 90%, ty mbola 80, ataovy indray asoloy maty le anankiray dia vonjena le ray zany zavatra mitranga. Dia mbola ataon'ny fanjakana ambany zavatra foana zany rehetra zany ho avy zao Barea zao Tomasina dia zako dia maniry hoe mijery daholo ny vahoaka ny Tomasina kanefa ny olana io satria 1500 foana ny autorisation ny CAF dia fatatsika fa tsy maintsy misy 100 000 personnes hijery an'io any en ville. Dikan'izany hiakatra be zany nisan'ny corona amin'ny herinandro ambony nefa ny oxygène tsisy.
ny scanner tsy mandeha tsisy zavatra mandeha amin'ny lohany dia amiko zany teniko farany dia hoe manana endrika aho hoe famonon'olona na dia hoe tsy direct zao zavatra ataon'ny fanjakana zao any ka ino moa ny eloka be vava amiko ny famonon'olona raha ohatra ka fantatrao hoe tia mampitsabo le olona nefa tsy ampiasainao fa zavatra hafa ny ataonao. Fa no amafisiny ity solombavambahoaka ny Madagasikara ity hatrany moa fa tsy ny fanovana ny gouvernemanta akory ny olana fa ny toe-tsaina sy ny fomba fitantanana ity firenena ity mihitsy no mametraka olana araka izao fanazavany Rolona Tsiraka manaraka izao. Na dia nanova gouvernement ary ny fitondram-panjakana tsy ampioviny zany amiko satria le politika ankapobeny mihitsy sy le baiko midina avy any ny olana ary le toe-tsaina hitantanana ny olana fa niresako taminareo ny ampimambo ekonomika zay misy eto amintsika zay tsy iverenako androany fa mbola iverenako io amin'ny fotoana manaraka zay ny zavatra rehetra reny ny tena olana mahatonga amin'ny fahantrana ankehitriny fa tsy zavatra hafa. Io zany rehefa resaka fahasalamana dia jerevinareo fa tsy maintsy hoe le farimalagasy tsisy zavatra mandeha le farimalagasy tsisy olona mividy le gelule dia io dia terena hoe fanjakana hividy an'le gelule dia izy mampiseho hoe mahaimaim-poana ny amezana roany io nefa zavatra tsy mahasitrana antsika akory. Manoloana kosa indray ny fidanga ny vidim-piainana sy ny fanitsakisana ny demokrasia eto Madagasikara dia tonga nanatitra taratasy teny anivo ny médiature république défenseur du peuple etsy isoraka androany ny vovonana mihay. Izy ireo izay nilaza fa tsy zakiny soa ny zava-misy eto amin'ny firenena. Mbola Asinandria Malala sy Tokra maro lahatrany. Maro tatitra tonga ny anivo ny vovonana mihay avy amin'ny mpikambana ao aminy malona ny fiainam-pirenena sy ny sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny. Iaraha malala ny fiakarana vidim-piainana sy fanitsakitsarana na demokrasia eto Madagasikara ka tsy niraviravin-tanana ity vovonana mihay ity. Voarakitra tao anatin'ity taratasy nalefa teny amin'ny médiature république défenseur du peuple ity avokoa ireo marary ny vahoaka toy ny fomba fiasan'ny jirama sy ny fampidinana ny vidim-bary hatrany amin'ny 400 ariary ny kapoaka. Anjara asan'ity rafi-panjakana ity mantsy ny manelanelana ny mpitondra fanjakana sy ny vahoaka ka andrendran'izy ireo ny amahana ny olana ireo. Nandrasana zany eo amin'ny fivoahan'ny taratasy napetraka tao amin'ny médiature iny dia mba ahafahan'ireo zany mba mi-interpeller any amin'ny fitondram-panjakana momba an'ireo tranga maromaro io satria tafiditra ao anatiny ao koa nisan'ny ny fitakiana ataon'ny mpisehatra maro na syndicat na fikambanana izay tsy mahazo rary mihitsy miteraka fatiantoka be amin'ny firenena satria misy mpitokona efa mahatramam-bolana tsy voavahan'ny fanjakana le olana dia mba angatana efa nelanelana lamina zany mba ahafahana mba tsy tsisy ny fatiantoka eto amin'ny firenena zany hoe maromaro le teboka fa ampahany any reo zay mety mba angatahana ivaliny aminy moa zany mba nisy dingana ataony zany mampafantatra ny fanjakana ireo zavatra io ary mitady ahafahan'ny fanjakana mba mitady vahaolana malaky amin'ireo satria tena tsy zakan'ny mpiarabelona le zavatra iainana ankehitriny. Andrasana araka izany izay mety ho fihetsika ity rafi-panjakana ity manoloana ity fitarainana natery ny vovonana miahy ity. Fa misy tanteraka ankehitriny ny tontolon'ny politika sy ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety. Nodimandry io maraina io mantsy Gilbert Razatovo, mpanao gazety no sady mpamakafaka ara-politika no tena nahafantarany maro azy. Zavandre Mahefa sy Tahiriny Aina. Verolo manga indray ny firenena satria dia nodimandry androany maraina i Gilbert Razatovo. Teo amin'ny tontolon'ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety no tena nahafantarany maro azy. Tao amin'ny TVM izy ary akoatran'ny vaovao dia nanana tsy namokatra fandarana tao hoe himaso ny tenany izay nanasan'ny mpanao politika sy mpitondra teto amin'ny firenena. Marina ndraikitra efa nosahany teto amin'ny firenena. Efa ministry ny serasera izy tamin'ny tetezamita. Mpanao politika ihany koa ny tenany satria nanana ny antokony izy dia ny Rassemblement pour Madagascar na ny RPM izany ary efa solombavambahoaka tao amin'ny boriboritany fahenina. Mpamakafaka politika ihany koa Gilbert Razatovo. Nampiavaka azy ny fampianarana sy ny fahaizan'ny tantaram-pirenena ary azo lazaina fa olo manga amin'ny firenena mihitsy. Maro dia maro ny sehatra nisy azy sy raha ny fiainam-pirenena. Betsaka ihany koa ireo nobe azy ny tao anatin'ny tontolon'ny serasera. Namela vady zanaka vavy iray izy ary teo amin'ny fahatelo amin'ny 70 taona ny tenany izao nindosy ny fahafatesana izao. Izahay atao amin'ny aina manjery MBS moa dia mirary fiononana feno foa ny fianakaviana iray manontolo.
Aterina trano ny fampiononana feno ho an'ny fianakaviany manontolo fa takiny ireo solombavambahoaka ao anatin'ny miara-manonja ny mangarara mikasika ny fandaniana nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny nandefasana ny ekipa pirenena malagasy tany Etiopia iny sy ny staff rehetra niaraka taminy toy izao indrindra ny famitiana ny Njavandremahefa sy Tahiriny aina ny makasika izay. Araka ny tatitra dia mitetina 2 miliara sy 300 tapitrisa ariary ny vola lanin'ny fanjakana tamin'iny lalaon'ny Barian'i Madagasikara sy ny Etiopiana iny. Raha ny tokony izy dia ireo mpilalao sy ny staff ihany no tokony mananjoy sitraka izany. Nahagaga ihany anefa hoy ny solombavambahoaka Fidèle Razarapera ny fahitana solombavambahoaka roa tonga tany Etiopia izay tsy fantara mazava ny fomba nahatongavany tany. Takian'ny miara-manonja araka izany ny antsipirian'ny fandaniana rehetra mikasika io vola io. Omeo mangarahara mikasika ny fandaniana tamin'ity déplacement Bariaty. Angatahana mpanatateraka zany zay. Zay ny asanay solombavambahoaka anay dia ataovy ny asanareo mampanatateraka anareo manome an'izany tatitra zany. Omeo ilay atsipiriany amin'ny fandaniana lany atao anatin'izany hoe reto ny fiaramanidina, reto avy nandeha tao anatin'izany. Ka raha ohatra ka tao anatin'izay ireo solombavambahoaka ireo ka netoan'ny fanjakana nandehanany tany dia tokony jerena zay zavatra zay hoe famaninina no misy fandaniana miala n'le tokony atao hoe tena fandaniana amin'ity déplacement nataon'ny Bariaty. Nambaran'ny solombavambahoaka Fidèle Razarapera trany fa zony malagasy rehetra ny mahafantatra amin'ny marina ary adidin'ny fanjakana mampahafantatra amin'ny vahoaka ny zava-misy. Tsy hitaza-potsiny manoloana izany anefa ny miara-manonja ka ezaka natsikafana trany ny zava-miafy nataon'ny fanjakana. Na ianareo manao mangarahara amin'le izy dia milamina zany eo tsika mahita hoe samy hita mivahoaka hoe marina ve mangarahara anareo sa tsy marina. Fa raha tsy manao anareo hoavy zahay koa amin'ny angady tsy niarina indray isikotra mikasika an'izay fandaniana zay fefa azona ile taremarika ary tsy maintsy ho hitatsika asitsika pirofo fa kalma fotsiny. Tapitrary ny fampahalalam-baovao ny MBS tamin'izao alina izao ankasitrahako ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovao moa mame fotoananao raha hampiso amin'ny fitora sy sasany hatrany. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko.